toy izao indray ny mety toetry ny andro ny an-dranomasina ny alatsinainy 20 jolay amin'ny 9 maraina hatramin'ny talata 20 jolay taona 2024 amin'ny 9 maraina. Tsy misy ny fampitandremana any an-dranomasina ny zanona izany aza entanina foana isika rehetra mampiasa ny ranomasina sy mimpanjoana ny ranomasina ary ireo mpiala sasatra amin'ny morotsireky Madagasikara mba hitandrina rehefa mampiasa izay ranomasina izay. Antoetry ny andro amin'ny morotsiraka Atsinanana. Tanjona Bodaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andraona amin'ny tsitokotoko ho avy atsimo na atsimo atsinanana andrivotra ka ho folatra amin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky ny tanjona Bodaomby. Adimy mpanonja nanonja be ny ranomasina avy nionja 2 metatra hatramin'ny 2 metatra sasany. Tanjona Angotsy hatrany Manoro. Andraona vitsy ho avy atsinanana na atsimo atsinanana andrivotra ka ho folatra amin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina avy nionja manodidina ny 2 metatra. Manoro hatrany Taolanaro. Anorana tandrifindrahona any amin'ny tapany atsimo amin'ny farany Fepitaona. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana andrivotra ka ho folatra amin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja nanonja be ny ranomasina avy nionja 2 metatra hatramin'ny 2 metatra sasany. Hahatratra 2 metatra any amin'ny tapany atsimo. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahoana vitsy ho avy andrefana andrivotra ka ho folatra amin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa amin'ny fisasahan'ny Fepitaona ka manodidina eo amin'ny 20 kilometatra isan'ora. Aherin'ny ranomasina amin'ny ankapobeny avy nionja 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra. Isy an-drano avy atsimo. Ho amin'ny morotsiraka andrefana tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Angabo. Andrahoana vitsy na Ibalika masoandro ho avy atsimo na atsimo atsinanana andrivotra ka ho folatra amin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja nanonja be ny ranomasina ahery indraindray any atsimo ny Toliara. Avy nionja 2 metatra hatramin'ny 2 metatra sasany. Hahatratra 2 metatra hatramin'ny 3 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Angabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahoana vitsy na Ibalika masoandro ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folatra amin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina avy nionja atsasa metatra hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahoana vitsy ho avy andrefana ny rivotra ka ho folatra amin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy atsinanana kosa amin'ny maraina ka manodidina amin'ny folatra amin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonona adimy mpanonja ny ranomasina avy nionja ho latsaky ny 4.9 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Anorana tandrifindrahona vitsy manakaiky any Nosbe. Andrahoana mahalana any Akafa. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folatra amin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hielina ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa amin'ny maraina ka ho folatra amin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonona adimy mpanonja ny ranomasina avy nionja 4.2 hatramin'ny 2 metatra.